Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina, ny zoma voalohan'ny volana desambra 2023 amin'ny enina ora maraina hatramin'ny sabotsy faharoa desambra 2023 amin'ny enina ora maraina. Isan'ny rano vaventy amin'ny morontsiraka atsimo andrefana, atsimo ary atsimo atsinanana ka mila mitandrina araka izany ny mpampiasa ranomasina amin'ireo toerana ireo. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjon'ny Bobaomby hatrany amin'ny tanjon'ny Angotsy, hanorana tandrifin-drahona vitsy ny maraina, ho maina rehefa atoandro. Ho avy avaratra atsinanana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ny ranomasina, haavon'ny onja manodidina ny iray metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, Anorambaratra. Ho avy avaratra na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilometatra isan'ora indraindray rehefa ao anaty oram-baratra. Adin'ny mpanonja na an'onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja iray hatramin'ny 1,5 metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro, Anorambaratra, ho avy atsimo ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilometatra isan'ora indraindray rehefa manakaiky an'i Taolagnaro. An'Onjabe na hahery ny ranomasina, haavon'ny onja, 1,5 hatramin'ny 2,5 metatra. Hisy alon-drano avy atsimo. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjon'i Vohimena, andrahoina mitsitokotoko. Ho avy atsimo, somary atsimo atsinanana ny rivotra, ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. An'Onjabe na hahery ny ranomasina. Haavon'ny onja, 2 hatramin'ny 3 metatra. Hisy alon-drano avy atsimo andrefana. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjon'i Vohimena hatrany amin'ny tanjon'i Ankaboa, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra, ka ho 28 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. An'Onjabe na hahery ny ranomasina, haavon'ny onja, 2 hatramin'ny 3 metatra, hisy alon-drano avy atsimo. Tanjon'i Ankaboa hatrany amin'ny tanjon'i Vilanandro, andrahona vitsy na hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo ny rivotra, ka ho 19 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja na an'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja, 1 hatramin'ny 2 metatra. Tanjon'ny Vilanandro hatrany Analalava, hanorana tandrifin-drahona mahalana ny maraina. Ho avy andrefana na avaratra andrefana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho tonina adin'ny mpanonja ny ranomasina, haavon'ny onja 4,3 hatramin'ny 4,8 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjon'ny Bobaomby, hisy orana tandrifin-drahona vitsy ny vao maraina. Ho avy andrefana na avaratra andrefana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho tonina adin'ny mpanonja ranomasina. Haavon'ny onja ho latsaky ny 4,6 metatra.